Nanatanteraka fotoam-pivavahana iraisam-pinoana kosa tetsy amin'ny Fjkm Ambondrona Firaisana ireo mpanabe sy mpianatra teo anivon'ny sekoly Soafianatra etsy Soarano maraina teo fotoana izay nanomezana ny anatra nanomezana torohevitra ihany koa ho an'ireo mpianatra. Tahaka ny fanaon' isan-taona dia nanatanteraka fotoam-pivavahana iraisam-pinoana tetsy amin'ny Fjkm Ambondrona Firaisana ny mpanabe sy ny mpianatra eo anivon'ny sekoly Soafianatra etsy Soarano izay notarihan'ny ramatoa taleny arahanitry ny aina normalala. Nandritra ity fotoana ity no nitondran'izy ireo ambavaka ny sekoly sy ireo mpampianatra ary ny mpianatra. Misy moa ny hafatra fo izay nampitain'ny mpitandrina ho any ireto mpianatra ireto. Zavatra nadinana anao tsy zavatra tsy fantatrao fa zavatra efa nomenanao. Ka raha tonga ny fanadinana aza manantena hoe mazimazy fotsiny eo dia ay amin'izao dia rehefa tonga ny fanantena jesosyo ataovako ampanantenana ataovy mahay a zay nenaranao ihany no avoakanao eo dia izay zany ka zay zany zao rehefa miteny hoe nareo raka izy mba endre a endry ohatra misy ohatra mpianatra Soafianatra endry e izy ange mianatra lesiny e ary ny aza mpanadinana dia zato isanjato foana isataona. Nanambara ihany koa raha matotalen'ny sekoly fa nisan'ny mampamiratra hatrany ny sekoly tantanany ny fitaizana sy ny anatra izay omena ireo mpianatra. Mitodika aminareo tanora efa tsy zaza intsony ianareo fa miditra amin'ny fahatanorana maro ny zavatra misarika amin'ny ratsy manana saina afaka mandinika sy mandanjalanja izay tokony atao ianareo. Misy ny namana mitarika amin'izany fifoana sigara ohatra fisotroana labiera na toaka manandrana any ireny dia tsy afaka intsony ary misy aza ny namana mamorika fahavahany ny sigara dia asiny rongony aho ary dia voafatotra amin'izay ary tsy afaka miala intsony dia potika amin'ny fianarana simba ny saina rava ny ho avy. Tandremo ny fanaovana sipasipa malaty miala tsiny amin'ilay voambolana fa izay ny teny mivantana tsy amboarina tsy mbola fanaovana an'izany izao ary raha vao manao izany ianareo simba ihany koa ny fianaranareo tsy lasa lavitra intsony satria ny saina lasa variana amin'izany ary rehefa tsy tsara fitondrantena dia mety ho tonga hatramin'ny zazakely azy. Nampiany ity tompony andraikitra ity ihany koa fa dia tsara ny vokam-panadinana izay natratra zato isan-jato ho an'ny sekoly Soafianatra tamin'ny taom-pianarana lasa teo.